Izay ny amin'ny vaovao iny fa idirantsika manaraka kosa ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra. Mitohy ny asa fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra tanterahin'ny ministeran'ny asa vaventy. Taorian'ny fanamboarana ny lalana teny Andrefana-Mbojahanahary ary dia ny lalana Etsibeoririka indray izao no asia mpanamboarana. Ny lalana manodidina ny farihy amin'ny Beoririka amin'ny refy 700 metatra no asia mpanamboarana amin'izao fotoana izao. Ny orinasa Sogea Satoma no manatanteraka ny asa ao anatin'ny efatr'andro. Eto zany zao zany tanitanitra le lavadavaka be tetsy. Diovina madio iny dia nikona dia skarifena moa anarana zany amin'ny terme teknika dia nasiana vato vaovao io. Nareo zao kamion anakiray ry mbola feno vato io. Ty zao vato vaovao mihitsy napetaka ty fa tsy ilay taloha narina daholo izy mbola manary io. Dia zay nataonay dia manao goudron zay. Amina miliara trano no lany amin'ny fanamboaran-dalana. Kanefa raha ny zava-misy, vetivety hatrany dia potika ny lalana eto andrenivohitra na dia misy aza ny fanamboarana tanterahana. Efa antitra ny lalana eto andrenivohitra raha ny fanazavana sy ampy ihany koa nefa ny fivoahan'ny rano ary ny fikojakojana antony izay mampalemin'ny lalana. Raha ny lalana amboarina etsy Beoririka dia laza ny orinasa manatanteraka ny asa eny an-toerana fa aza taona mampaharitra ny lalana hatramin'ny 5 taona raha toa ka misy ny fikojakojana. Naharitra foana le izy eto, naharitra foana satria zavatra amin'ny norma mihitsy amin'ny norma nasionaly mihitsy fa raha ohatra moa tsy maharitra izy dia tsy tokony tsy haritra fa resaka rano fotsiny rano mety malengelina. Lay izy aloha mety tsy possible le tsy ampy le tara satria mandalo laboratoire io, mandalo laboratoire LNTPB mandalo laboratoire maventy be daholo io composition io. Fa tsy any problème tsika fa matoa zany izy tsy mety zay, mety ny fond ambany any mety efa lona fa momaka be lay ambany dia lay rano tsy miala. Nidina anjery fotovizotry ny lalana fanamboaran-dalana eny Beoririka amin'ny isitry ny asa vaventy Roland Ratsiraka.